Mba manetre tena fa ny asan'Andriamanitra tsy mba nandrata-tena fa ho entina am-panetre tena. Lazaiko aminao marina dia marina tokoa. Lavidavitra ny misy an'ity bande Antolaza. Aty amin'ny piste le douane ze tompianareo ao. Pah! Mirehitra. May. Fa tsy hainao ny code-ny. Za mahay ny code-ny. Fa za tsy mba te ady. Tsy te ady aho. Fa avelako anao sy Andriamanitra no hiady raha ta hiady aminy ianao. Tao afaka, ka ny nipetrahan'ny kintana telo efatra manodidina ny satroboninahitra ao, dia lazaiko aminao fa any amin'ny kilasy ambony dia ambony, telo fotsiny an! Raha mahazo kintana telo ianao. Mpanazara hahazo kintana telo efatra ianao, amin'ny valin'asa nataonao ety ambonin'ny tany io. Nefa ny azy telo, fito aty, fito aty, 14. Raha lazaiko aminareo vahoaka, io code du secret le sezan'i Jesosy nipetrahana, nametrahana anakahy io, zava-dehibe io. Fa ta hamatotra izany ianao, tena te hi-confirmer azy ianao, dia jereo. Aho, fa Zaho hanavotra anareo amin'ny atao-bavako aty. Satria betsaka loatra ny fampianaran-diso ato aminareo. Betsaka ny fampianaran-diso ato. Raha misy ny akany an'izany dia manatona ahy maraindray. Ho eto ny Baiboly. Hoe nahoana izahay ato Majunga ataonao betsaka fampianaran-diso? Henoko ka, ary hitako. Reko sofiko hoe tsy marenina. Sasany dia mampianatra, misotroa toaka ihany mahalany antonony, mba misotroa kelikely ihany. Izany ve no ataonao am-piangonana? Aza manao mamo. Ha! Zavatra raràn'i Kristy aby izany. Kanefa izao, aleoko omeko malalaka nareo, ataovy ihany izay ataonareo zalahy. Ha? Aha! Ataovy ihany izay ataonareo. Anara avao. Asa moa rangahy. Betsaka manko ny manohitra. Zany aby ny feo henoko. Raha tonga aty Apostoly Taratara iny aza raisina tsony. Aza ampandrosoana tsony iny, aza ampandrosoana. Tsy manahy na tsy ampandrosoanao, tsy miraharaha anao koa anie zaho e. Za ve mpitambazinao? Ampandrosoanao aho tsara. Tsy raisinao ty tomany fa za tsy raha olon'ny tany fa mponin'ny lanitra lazaiko aminao ny tena marina. Ah zalahy! Sao dia eritreritra ianao hoe zanakao aho? Azafady, tsy zanakao aho fa zanak'i Jesosy. Soa ho fantatrinao izany. Aza ampandrosoana, aza ampandrosoana mihitsy, aza raisina. Fa lazaiko aminao fa tsy faty antoka ny tokantranonao ny tsainy tompoko ty. Tsy faty antoka ny tokantranonao ny tsainy ty. Tsy faty antoka ianao. Raha demoniaka ao an-tranonao dakako amin'ny anaran'i Jesosy mipitipitika ary izany. Tsy manan-kery aho ny devoly amin'ny tanana izany ito tokantranonao. Hampandroso anakahy anao tsara. Tsy hampandroso anakahy anao asanao. Za koa tsy manao compte rendu aminao matetiky ny tranonao a! Aza avela fa vao vita ny toriteny le androany dia mody aho rahampitso raha tsy ampandrosoanao kanefa raha tsy mampandroso tsy maninona fa miditry ny tranonao aho hivavaka ho anao. Lazaiko aminao hosotra goavana no miditra amin'ny tranonao raha vao izaho nahitsaky ny tokantranonao. Miditra ao ny hosotra goavana. Hoy ny tenin'Andriamanitra, Izay tokantrano izay nidiran'ny mpanompo kosa arahi-pahasoavana ary idiram-pitahiana. Mbola tsy nisy focus ny asa nataoko nanomboka tamin'ny 2010 jusque izao. Tsy nisy focus, tsy nisy pokaty mihitsy. Mirehitra daholo izay rehetra raha andalovanao ataon'i Rija Solondraibe. Mirehitra daholo, misy afo mandoro ao anatinao izy. Mahatsara lanitra miserana. Raha nijoro vavolombelona aminao amin'ny tany dahalo nombako tany, tany dahalo nombako faritr'i Melaky. Fahagagana ny tany. Nitory teny ohatr'izao aho tamin'ny dahalo nanafika anakahy teo amin'ny basy amin'iny. Napoaka ny basy nivadika rano ny tao am-bavan'ny basy tamin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Nasiana poizina ny laokanay tany Ambatolahy, poizina telo litre, hena dimy kilao tanatin'ny vilany be, nasiana poizina telo litre asidra. Nivavahako tamin'ny anaran'i Jesosy, nangalako rano, namasiniko ny rano, nabosako tao, nivadika saosy ilay poizina. Nohaninay tamin'ny anaran'i Jesosy. Nandeha nitory tany Tabekopaka aho, niampita renirano ony ngeza be, rano misy vay, 18 mètres ny halalin'ilay rano, tsy misy lakana. Niteny izahay, Ey ry vahoaka Andafy, alao laka izahay, alao laka dozy ny olona, fady anay vavaka ity tsy maila mangala lakana anao, ao anao, jerevo ary ty hoa, ametrako ny fahaizanao, amin'ny anaran'i Jesosy, ndao tsika zalahy, niakatra ambonin'ny rano, efitra, nandeha ambonin'ny rano izahay. Antanio mpianatro ireo, tsisy letika na dia iray, zany no ahafantaranao tsara hoe iza marina io lehilahy io. Gaga ny vahoaka teo tamin'izany. Tao Menambory io. Niangangana ny vahoaka. Ah! Iza marina ity lehilahy ity? Iza marina ity? Tsy fantatrao io. Tsy fantatrao ka izy io? Iraka io, avy any an-danitra. Irak'i Jesosy. Aleloia! Mpanompo kely io. Mpanompo kely io eo anatrehan'i Kristy. Fa, ha! Misy kôdy ambadiky ny lehilahy io. Fantaro ny tenin'Andriamanitra, misy teny goavana be manao hoe, Izay rehetra manome voninahitra Ahy, dia homeko voninahitra koa. Izay ny tenin'i Jehovah izay. Izay manome voninahitra Ahy, homeko voninahitra koa. Nanome voninahitra an'i Jehovah aho, dia nomeny voninahitra koa. Inona ny antony? Izao no anton'ny voninahitra nomeko azy, Dahalo aho taloha, lasa apostoly ankehitriny. Jamba aho taloha, nahiratra ankehitriny. Ka iny lehilahy mivezivezy iny mivarotra CD izy iny. Mividy amin'iny ianao souvenir an'ny apostoly tsaratsara dia tsara. Tsy mividy amin'iny ianao tsy forcena iny. Fa mba mba ho fahatsiarovanao ny apostoly fa roso mody ny apostoly. Apostoly lazaiko aminao tsy raha ela a! Tsy ela mipetraka ambonin'ny tany, vetivety dia mody ny apostoly. Vetivety dia mody, vetivety dia mody. Tsy raha mata, tsy mateza ela ity zahay. Zay re tsy mponin'ny tany tsony, sao dia heverinao mbola mbola revoy be io tsisy tsony ty. Vetivety fotsiny ipetrahako eto aminareo, vetivety dia mody any amin'ny tompoko. Iraka zaho, lazaiko aminareo. Na iraka aho tsy mampihokohoko ny anatrehako eo. Ao, teneno hoe masina, masina Jehovah Tompo Mado mandoko ny feo. Sanatria tsy manao an'izany aho. Tsy manao an'izany aho. Aza mikohoka amiko, fa mbola mpanompo tahaka anao ihany koa aho. Mpanompo tahaka anao ihany koa aho. Mpanompo aho eo anatrehan'ny Raiko. Fa eritrereto izao fa tongavako ety ambonin'ny tany izao ry Malagasy. Ry zanako Malagasy sy namako. Eritrereto izao fa tongavako ambonin'ny tany izao. Fa ho hitanao ala tonga ao amin'ny Ray ianao. Ho hitanao ala tonga ao amin'ny Ray ianao. Fa tsy mpivazivazy akory ilay nipetrahako teo an-tanan-kavanan'ny Ray Tsitoha. Lazaiko aminareo marina ny nipetrahako teo an-tanan-kavanan'ny Ray. Nefa raha lazaiko aminao ny code-n'io napetraka an-tanan-kavanan'ny Ray Tsitoha. Teo an-tanan-kavanan'i Jesosy Kristy any Petraka. Noentin'i Jesosy tany an-danitra. Satria Jesosy sy ny Ray dia iray ihany. Izy sy izaho koa dia iray ihany. Ianao sy Izy koa dia iray ihany. Ao anatinao anie Jesosy e. Sa tsy izany ve? Izao e. Ny toriteny, mbola betsaka ny toriteny saika ataoko aminareo. Fa. Aleo angamba afohifohizintsika ihany fa ny andro efa alina. Ka raha mbola mangetaheta nareo zanak'i Majunga, nareo ihany manaova tam tam koa dia manaova sono dia averintsika indray mandeha koa ny coraza dia tsy manino. Raha mbola mangetaheta nareo. Fa omeo top meloha aho ahafantarako azy tamin'ny andronako an'izany. Mivavaka tsika. Mifantoha anao, atoloro an'i Kristy ny fanahinao rehetra. Mifonà hibebaha amin'ny faute vitanao hatrizay, fa androany dia voavela ny helokao. Misaotra an'i Jesosy Kristy Zanak'Andriamanitra velona. Misaotra an'i Jehovah Ray, Andriamanitry ny Abrahama, Andriamanitry ny Isaka, Andriamanitry ny Jakoba, Andriamanitry ny Israely. Rainay Jehovah amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tomponay. Mifona ahy Baba, mifona aminao Baba. Mifona aminao Jesosy, mitalaho aminao Baba, mifona amin'ny faute vitako hatrizay, ifonako koa ny faute-n'ireto rahalahiko ireto, ifonako ny faute-n'ny ranabaviko ireto, mifona Jesosy e, na dia misy nanenjika aza, na dia misy mpandratsiratsy za, ohatr'izay koa namako ireto Jesosy e, ifonako aminao Baba ny faute vitany, ifona ho an'i Majunga aho Jesosy e, mivavaka ho an'i Majunga aho Jesosy e, vonjeo ny vahoakan'i Majunga fa mbola betsaka ny tsy mahalala. Vonjeo ny vahoakan'i Majunga Jesosy fa betsaka ny voafitaky ny mpaminany sandoka. Betsaka koa ny voafitaky ny io doany doany io. Jesosy e, mangataka Tompo ô, asehoy ny voninahitrao eto Majunga. Ary atao eto ny afo masina ao, handrava ny devoly, handrava Losifera, handrava ny Kotomila sy ny Balazaboba, tsy manakerika tsombinina eto zany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, amin'ny anaran'i Jesosy velona avy any Nazareta any, tapaka ny herin'ny maizina, miala Satana, tapaka, mipoaka, rava teto zany, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Anaovako ny vavaka izao. Mifona aho Jesosy. Mifona amin'ny faute vita n'ireto namako ireto. Mifona amin'ny faute vita nataoko. Izay tsy mendrika teo anatrehanao. Mifona aho Ray o. Hitsodrano olo ireto aho Jesosy e. Tsodrano azy e Baba. Enga anie hitondra Fanahy Masina amin'ny tokantrano tsirairay izy ireo. Enga anie hitondra fahasoavana amin'ny tokantrano tsirairay izy ireo. Hitondra fiadanana amin'ny tokantrano tsirairay izy ireo. Ho an'ireo any amin'ny fanjakan'ny lanitra. Mitomany aho Jesosy mitomany aminao aho. Mitalaho aminao Baba. Haray aho. Mifona aminao aho Jesosy Kristy. Miala ny aretina reto reto manomboka androany. Tapaka ny fahotana. Miala ny aretina. Izay manana problème miala. Miala ry satana. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Miala ny lalan'ny aretina. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Hanafahako an'ireto ireto. Fitahiana ho an'ireo mandrakizay. Fanambinana ho azy. Fahasoavana ho azy. Harena sy tsy lany laniana ho an'izy ireto. Ka amin'ny anaran'i Jesosy itsofako rano azy. Raiso ary ny tsodrano avy amin'i Jehovah Ray. Izy anie hanandratry ny tavany aminareo. Izy anie hampamirapiratra ny tavany aminareo. Ary Jesosy Kristy ihany hitoetra ao anatinareo mandrakariva. Amin'ny anaran'i Jesosy itsofako rano aminareo. Dia ho tsara ianareo, na miala-tsiny na nahafaty anareo izay tsy nanana, dia ho tahin'Andriamanitra ianareo. Fiadaran'i Kristy ho anareo, ka ho tsara mandrakizay. Izany vavaka izany, Tompo ô, ao izay nanatrika eto, nitondra fahasoavana miala teto. Ao koa izay tsy nanatrika eto fa ho entin'ny fiavonavonana, tsy fanetren-tena, fialonana, enga anie, Tompo ô, ho an'Azy ny fanjakan'ny lanitra. Amin'ny anaran'i Jesosy itsofoko rano mpitondra fanjakana eto Majunga. Ao ny ben'ny tanàna, ao ny chef district, ao ny chef de région sy ny PDS rehetra sy ny député. Ao koa ny miaramila sy gendarme, ny polisy mitandro filaminana. Ao ny mpampianatra ny sekoly, ny mpampianatra ny direktera sy ny ramose rehetra. Ao ny mpitondra fivavahana, ny pasitera, ny mopera, ny mpiandry, ny apostoly, ny evangeliste. Mpitondra ny Tenin'Andriamanitra eto Mahajanga ho an'ireo any ny fahasoavana mandrakizay. Fiadahana ho an'izany olona voatongotongo izany rehetra izany. Mangataka aho Jesosy mba hana fahendrena sy fahalalana ny mpitondra eto amin'ity tanàna ity. Enga anie Tompo ô, mba tsy voafitaka koa ny olona eto, tsy voafitaky ny mpaminany sandoka. Mba tokony hieritreritra ny lohaolona sy ny mpanjaka ny tanàna sy ny mpitondra eto amin'ny mpaminany sandoka efa be dia be tafiditra eto Mahajanga. Enga anie mba ho tonga saina ny mpitondra eto. Mba ho tonga saina ny loholona eto. Hafatotra an'io mpaminany sandoka be dia be tonga eto mamitaka vahoaka io. Mba hieritreritra momba an'io ka hampiala an'io teto. Tsy hahita vahoaka intsony. Ka amin'ny anaran'i Jesosy nanaovako an'izany vavaka izany. Misaotra aho Kristy. Misaotra Tompo ô. Mino anao izahay Tompo fa ho apetrakinao amin'ny mpitondra eto ny fahendrenao. Ho apetrakinao amin'ny loholona eto ny fahendrenao. Ho apetrakinao amin'ny mpitondra fivavahana eto ny fahendrenao. Ho apetrakinao amin'ireto vahoaka izay nanatrika eto ny fahendrenao sy ny fahasoavanao. Ny hosotra masina ao amin'izy ireto manomboka androany ka ho mandrakizay. Izany vavaka izany dia ho masiniko amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Misaotra tompokolahy, misaotra tompokovavy. Mandra-pihaona indray. Ny alahady faha-27 ny volana avril 2014, olona 157 resy lahatra ka nibebaka ary dia natao batisan'ny ranobe, izay nirahana tamin'ny Apostoly Tsaratsara notontosaina teny amin'ny Petite Plage Majunga. Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Inona ny atao hoe batisa? Valiny, Ao amin'ny Romana toko fahenina andininy fahefatra ary ao amin'ny Kolosiana toko faharoa andininy faha-12. Olona manao ahoana no tokony ho atao batisa? Valiny. Asan'ny Apostoly toko faharoa andininy faha-38, ao amin'ny Matio toko fahatelo andininy fahadimy sy fahenina. Asan'ny Apostoly toko faharoa andininy faha-41 ary Asan'ny Apostoly toko fahavalo andininy faha-36. Inona no maha-zava-dehibe ny batisa? Valiny, Ao amin'ny Matio toko fahatelo andininy faha-16 sy faha-17. Inona ilay natao tamin'ny fahazazana? Valiny, Marka toko faha-10, andininy faha-13 sy faha-16. Lioka toko faharoa, andininy faha-34 ary Matio toko fahatelo, andininy faha-13. Iza no mendrika handova ny fiainana mandrakizay? Valiny, Ao amin'ny Marka toko faha-10, andininy faha-35 ka hatramin'ny faha-39. Azo atao ve ny batisa fanindroany? Valiny, Asan'ny Apostoly toko faha-19, andininy voalohany ka hatramin'ny fahenina. Tena hientina amin'ny rano tahaka ny anaovana anao. Ka noho izany Jesosy, manatona Ianao, manatona Anay izahay Aminao, manolotra ny fonay izahay Aminao, manolotra ny tegnanay izahay Aminao, nandao fianakaviana, nandao havana, nandao tany, nandao retraretra, hanaraka Anao izahay, tsy ho naman'ny tontolo izao intsony izahay. Halevina ny fahotanay androany, halevina ny ota araka ny teny bekonao voalazan'ny Soratra Masina hoe, mila alevina ny fahotana. Ka noho izany, alevina ara-pinoana izany. Alevina ara-panahy izany, alevina ara ny rano izay voalazana hoe izay tsy nateraky ny rano sy ny fanahy ka tsy handova ny fanjakan'ny lanitra. Ka noho izany, ny vavaka ataonay, ny hataka ataonay, hamasino, hankatoavo, henoy Tompo ô, fa ny sofinao tsy andalodalovana fa mahare, ny tagnanao tsy fohy fa mahavonjy. Ianao Andriamanitra ilay nahary an'izao tontolo izao, mikohoka aminao izahay, fa izao ny didy napetrakao, tsy maintsy atao batisa ny zanak'olona, izay vao mita ny fanjakan'ny lanitra. Ka noho izany. Handevona ny ota, hanombo ny nofonay izahay, ka hamelona ny fanahinay. Ireto ny vahoakanao, izay mikoky eto anatrehanao, ka mifona izahay Baba tsy mendrika, mpanompo tsy mahasoa. Aza body menavava izahay miteny aminao, ferigneso izahay Baba. Indrindra fa zaho Apôstôlinao, irakao, izay avy any amin'ny lanitry ny lanitra, izay nitsanga tamin'ny maty ka naverinao, tsy mbola nalevina, tsy mbola maimbo, fa mbola nitavy ny manitra aho. Andriamanitra anao nangalaky ahy, Andriamanitra koa anao nagnosika ahy, mbola manitra hatramin'izao. Jesosy ô, mifona aminao aho Baba, zao vavako zao, zao antso avoko zao, zao teniko zao, henoy zao! Ary fiondriky ny lohan'ireto olom-panjaka be reto miondrika anatrehanao, mba jereo io, fa ny masonao dia mahita. Agnabo fitoerana aho, ambany fijery, ny lanitra ny seza fiainananao, ary ny tany ny fitoeran-tongotrao. Ka noho izany, hiroso amin'io rano io izahay, haletika amin'ny rano io izahay, hadio amin'ny rano io izahay. Didy napetrakao izahay. Eny fa na dia tamin'ny andron'i Mosesy aza, natao batisa amin'ny ranomasina ny vahoakany. Ka noho izany àry, ho hamasininay izao vavaka izao, ho ankatoavinao izao Baba henoy tsara. Mangataka aho Jesosy mifona amin'ny fahotana. Ka mangataka ny Fanahy Masina aho, hitoby manodidina eto, hanafaka an'ireto olona ireto. Hoy Ianao hoe raha ny Zanaka no manafaka anareo, ho afaka tokoa ianareo. Ka noho izany àry, dia ny asa atao androany, asa masina, andro lehibe tsy misy toy izao. Eto amin'ny tanàna Mahajanga ety. Eto amoron'ny rano masina mahafinaritra ety. Ho hamasininay ary ny vavaka, apetrakinay izany ho ataonay ao amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Efa.